Kasika ny zavakanto kosa no maraparana antsika ny fampahalalam-baovao ny tanterahana omaliana ilay seho an-tsehatra niarahana tamin'ireo zazakamboty eo anivon'ny akanjo fitahiana noho ny fiaraha-miasa teo amin'ny VIMA sy ny fikambanana hazaraina moa no nahafahana nanateraka izao hoentsika izao. Rotsirakotondrainy Tsiraka Tarson. Totosa omaliala ilay fampisehoana kely izay nivolavolain'ny mpilalao horonantsary vahiny avy any Broadway ka niarahan'izy ireo ny lalovina niaraka tamin'ireo zazakamboty izay beazina eny anivon'ny akany fitahiana etsekorondrano. Nampitondraina ny lohateny hoe ilay atody ny fampisehoana ary mitantara ny tantaran'ny mpanjaka iray izay niteraka atody ka nitany ny fanampiana tamin'ny ombiasy. Ankizy misa efatra ambin'ny folo no nilalao ny fampisehoana niaraka tamin'ny mpilalao an-tsehatra vahiny misa sivy. Vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ny VIMA Entertainment, ny fikambanana zaraina ary koa ny American Center no isany nahatotosa ny fampisehoana. Ny tsara fantatra voalohany zany dia ny VIMA Entertainment sy sampany VIMA Group dia miandraikitra ny fampiroboroboana ny kolontsaina sy ny ara-malagasy. Dia anatin'izay zany dia ny famonosoana ny zaraina sy lasan'ny zaraina sy ny VIMA Entertainment dia ny fampieritreritra fa afaka miara-miasa satria misy valeuran'ny zaraina sy VIMA Entertainment zany ny zarainay miaraka aminy midika ny fifanampiana sy ny fitiavana ampiohatrany ara sy ny kolontsaina malagasy. Naharitra iray volana ny namolavolan'ireo ankizy sy ireo matianina amin'ny filalaovana an-tsehatra ny fampisehoana izay nataony omaly. Ny tanjon'ny fampisehoana dia ahafahana manampy ireo ankizy sahirana izay efa fanao ny fikambanana zaraaina nanomboka nitsangana ny fikambanana tany New York erintaona lasa izay.